Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 22 jona 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 23 jona 2024 amin'ny enina ora maraina. Entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy, Anorana Mahalana, ny any atsimon'i Sambava. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilaometatra isan'ora indraindray ny manakaiky ny tanjon'i Bobaomby, hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ary onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahoana malefaka indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra, ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray. Anonjabe na ahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'Angaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa izany ny tolakandro, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'i Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Adinam-panonjana an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 metatra, hahatratra 1,5 metatra indraindray. Tanjon'i Vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Adinam-panonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ary manakaiky an'Analalava sy ny tanjon'i Bobaomby ny maraina, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana izany ny atoandro, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hiovaova kosa izany ny any an-kafa, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Adinam-panonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.